susi asang malala pagmandayan ng teknik isa asang naray na pagmandayan ng teknik isa
Faly miarahaba antsika rehetra indray manaraka an'ity fandarana ny fitiavana sy ny asa tsara ity. Dauphin Mara no anarako a, zanaky ny fiangonana Loteranina Malagasy aho avy aty amin'ny synodam-paritany Toamasina, nianatra momba ny fambolena sy ny fiompiana ary misehatra ao anatin'izany tontolo izany ho amin'ny fampiroboroboana ny sehatra asa maitso toy ny fambolena, ny fiompiana ary ny fikajiana ny tontolo iainana. Canto isere e chavitana ire ubibi kelika achaminyele fonkampiri kamahateiza. Mbola hiara hivavaka isika rehetra tompoko. Misaotra anao zahay Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina, omenao fotoana ahafahanay mandre ny teninao, mangataka ny fanahinao masina ary zahay, hanokatra ny foamam-panahinay ahafahanay mandray izany teninao izany ary ahitanay voka-tsoa ihany koa amin'ny fandrenesana ny teninao ka ampiorina ny finoanay sy ny fanantenanay ary indrindra hampaheranay koa amin'ny fanompoana sy ny fanarahana dianao. Misaotra noho ny amin'izao fotoana izay omenao anay manokana, indrindra ny zanaky ny fiangonana Loteranina Malagasy ao anatin'ity tambazotra ity, ka afaka ny fanerasera nandritra ny 10 taona izay. Niangatanay Jesosy dia mba ho fitaovana tsara eo am-pelatananao anie itony tambazotra an-tserasera itony, ary indrindra ahafahana ihany koa manitatra ny ambandain'ny fanjakanao manerana izao tontolo izao. Dia mitenena ary araka ny fombanao fa vonona hiaino anao
izahay. Ny anaran'i Jesosy Kristy Manankera-van'i Nazareta. Amen. Voalohanteny dia misaotra an'Andriamanitra isika ry havana noho ny nanomezany antsika fotoana ahafahana mankalaza ny 10 taona ny zanaky ny Fiangonana Loterana Malagasy amin'ny alalan'izao tambajotra serasera izao. Miarabantsika rehetra araka an'izany ary tononona manokana amintsika ny fahasoavana amam-piadanana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy Tompontsika. Misaotra ihany koa ny tompon'andraikitra ato anivon'ny ZFLM nanome anjara ho anay amin'ny alalan'izao fampianarana izao. Ny tenin'Andriamanitra ary izay anatsoahantsika lesona dia hitantsika ao amin'ny Jeremia 2:2, Jeremia 2:2 mitsahatra amin'ny 7. Jeremia 2:2 mitsahatra amin'ny 7. Rehefa hitantsika dia toy izao ny vakin'ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tonga tamiko ny tenin'i Jehovah nanao hoe, mandehanaka miantsoa eo anatrehan'i Jerosalema hoe, izao no lazain'i Jehovah. Tsaroako ny raketan'ny fonao tamiko fony ianao mbola tanora, sy ny fitiavanao fony ianao vao nampakarina. Dia ilay nanarahanao ahy tany anefitra teny amin'ny tany tsy mbola ny fafy zavatra. Masina ho an'i Jehovah ny Israely sady santatra amin'ny vokany, izay rehetra nihinana azy dia noeloina. Ny lozany nanjohy ireny hoy Jehovah. Miainoa ny tenin'i Jehovah ry taranak'i Jakoba sy ianareo ry fokony rehetra amin'ny taranak'Israely. Izao no lazain'i Jehovah. Inona moa ny tsy marina hitan'ny razanareo tamiko? No dia nanalavitra izy sady nanaraka zava-poana ka tonga zava-poana koa izy. Ary izy tsy nanao hoe, aiza Jehovah izay nitondra antsika niakatra avy tany amin'ny tany Egipta sady nitarika antsika tany anefitra. Dia ilay tany foana sady be lavaka, tany karakaina sady aloko ny fahafatesana, tany izay tsy mba nalehan'olona akory na nonenan'olona. Ary nitondra nareo niditra ho any amin'ny tany mahavokatra aho, mba hihinananareo ny vokatra sy ny zavatra tsara eo aminy. Kanjo no nitafiditra ianareo, dia nolotoinareo ny taniko sady novetavetainareo ny lovako. Amen. Izany tenin'Andriamanitra izany ry havana no voatendry hanatsoahantsika fampianarana amin'ny alalan'izao fankalazantsika ny 10 taona ny zanaky ny Fiangonana Loterana Malagasy izao. Araka izany ary dia nomena ny lohateny hoe, miantso ny olon'ny fanekeny hibebaka Andriamanitra. Miantso ny olon'ny fanekeny hibebaka Andriamanitra. Ary fantatsika tsara ny anarana hoe Yahvé ihany koa ny Andriamanitra izay voalaza ato amin'ny testamenta taloha na Jehovah hoy isika. Miantso ny olon'ny fanekeny hibebaka Yahvé. Araka izany dia ny mpaminany Jeremia no voatendry hilaza ny 4. Andeha ho jerentsika vetivety ny mahakasika an'i Jeremia mpaminany. Iza moa izy? Araka izany dia zanaka mpisorona i Jeremia, voaantso ho mpaminany tao anatin'ny fahatanorana tanteraka satria vao 20 taona monja izy no voaantso hanao izany asa misiona izany, asa mahampaminany izany. Ary ny anarany moa dia fantatsika tsara fa raha adika dia ny hoe Jehovah no manandratra. Ny tompo no manandratra na ny tompo manokatra lalana. Ankoatra ireo izay anarana efa fantatsika ihany koa. Olona tsotra sy malemy fanahy ary malefaka fiteny ihany koa i Jeremia. Tsotra, malemy fanahy ary malefaka fiteny.
tokotokony tamin'ny taona 820 talohan'i Jesosy Kristy izy no voantso, izany hoe tamin'ny taona 710 nanjakan'i Josia mpanjaka. Ary nanana misiona goavana tokoa izy rehefa niantso azy Andriamanitra. Amin'ny maha tanora izay dia matahotra, manahy, nandà mihitsy aza Jeremia, kanefa ny toky sy ny fampanantenana nomen'Andriamanitra azy dia mazava, ary anisan'ny nampahery azy izany hoe indro aho mametraka ny teniko ao ambavanao koa aza matahotra, fa mombanao hamonjy anao aho hoy Jehova. Fantatsika tsara ihany koa ny misiona izay napetraka Andriamanitra taminy dia hanongotra, hanjera, handrava ary hanorina sy hamboly. Hanongotra ny faharatsiana sy ny fahavetavetana rehetra nisy teo amin'ny tanàna ny Jerosalema, satria izay moa no novatanany teny araka ny hitantsika eto teo anivon'ny vahoakan'ny Israely indrindraindrindra. Hanongotra ny sampy ihany koa tafiditra ao anatiny izany, handrodana, handrava izay rehetra mifanohitra amin'ny sitrapon'Andriamanitra, fa hanorina sy hamboly, hanorina fanantenana vaovao sy finoana matanjaka, finoana mahery, indrindra famerenana indray na fambolena indray ny efa rava, dia tsy inona izany fa ny fiainan'ny zanak'Israely manontolo. Ilay fiainana izay efa rava nanalavitra an'Andriamanitra teo dia haverina amin'ny laoniny, izay ilay hanorina sy hamboly. Hamerina amin'ny laoniny ny fiainan'ny zanak'Israely amin'ny maha firenena masina, amin'ny maha firenena voafidy azy, indrindra amin'ny maha olony fanekena azy. Toy ny mpaminany rehetra nefa dia misedra olana ny mpaminany Jeremia, ary fantatsika tsara fa anisan'ny nahazahoany anaram-bositra ny hoe ilay mpaminany be ranomaso, satria isaky ny mahazo na isaky ny misedra, izay no mahalaza azy kokoa, isaky ny misedra zavatsarotra izy, toy ny fandavana, avonavona, fankahalana, fanenjehana ary fiokoana mihitsy azy avy amin'ny vahoaka sy ny mpisorona, ny mpaminany eny hatramin'ny mpitondra fanjakana aza dia nandohalika ny dodododo tamin'Andriamanitra an-dranomaso tao anefitranony ny talaho, ny amahana ny olana rehetra, ary nampatsahivina tamin'ny Jeremia fa mombanao aho aza matahotra, fa mitenena ihany na misy mihaino na tsy misy mihaino. Ary ny zavatra tena mafy indrindra tamin'ny Jeremia aza riavana dia izao: ny namany akaiky, ny fianakaviany, ny mpiara monina aminy, ary ny mpiray firenena indrindra izay tokony hihaino azy sy ny vahoakan'ny Israely manontolo nandà eny hatramin'ny mpaminany sy ny mpitondra fanjakana hoy isika teo. Alahelon'i Jeremia izany, kanefa nanosika azy mandrakariva ny herin'Andriamanitra hanorina sy hamboly, ary indrindra hanongotra, hanjera sy handrava izay rehetra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Izay no ela mahakasika an'i Jeremia, fa ny zavatra izay ho jerentsika voalohany atao anatin'izao perikopa izao dia ny hoe: iza moa Israely, iza moa no antsoina hoe olony faneken'Andriamanitra, raha iverenantsika ny perikopa izay novakitsika teo. Andriamanitra dia nanao fanekena tamin'ny Israely, ary fanekena manokana, tsy mitovy amin'ny fanekena rehetra, na dia hoariny Yahvé tahaka ny fofombadiny aza ny zanak'Israely, izany hoe izy no mpampakatra ary ny zanak'Israely no ampakarina, dia
fitiavana manokana no nanery any Yahve hifidiny zanak'Israely hametrahany izany fanekeny izany, ary fitiavana feno sy tanteraka, tsy misy hosoka na fitaka, satria voalaza fa mandrak'izay ny fanekena izay nataon'Andriamanitra taminy, alliance exclusive, mandrak'izay tsy misy tahaka azy ary tsy hay zaraina ihany koa. Noho izany nahasaro-piaro an'Andriamanitra ny zanak'Israely satria azy no fidiny masina, ary hoy indrindra ny andininy fahatelo hoe masina ho an'i Jehova ny Israely sady santatra amin'ny vokany. Nanaiky tokoa ny zanak'Israely rehefa nanao fanekena tamin'izy ireo Yahve. Fantatsika fa niandoha tamin'ny alalan'ny Abrahama izany, izay iray mino hoy isika tao amin'ny Genesis 5:10 mitohy aty amin'ny 7:10, ary tsy mitsahatra manamafy sy mamerimberina izany fanekena izany Yahve Andriamanitra amin'reto zanak'Israely reto, mahasaro-piaro azy, maharary azy, ary tena ialany nenina mihitsy ireto zanak'Israely raha sanatria ka nivily. Ary izay indrindra ny zavatra nisy teto, mitenena, miantsoa. Ny hoe miantso tsy miteny dia voalaza ny teny fototra, fa miteny mafy, miteny amin'ny feo avo. Mahagaga hoe Jeremia olona tsotra sy malefaka nefa irahana hiteny mafy, irahana hiteny amin'ny feo avo, mba tsy hisy hialatsinina hanome tsinan'Andriamanitra hoe izahay tsy nandre izany fiantsoana izany, izahay tsy nandre izany hafatra izany. Koa nirahin'Andriamanitra Jeremia hiteny amin'ny feo avo, hiteny amin'ny feo mafy, mba hampita ny hafatra. Dia tsy inona izany fa olony fanekeny Yahve ny zanak'Israely, masina ho azy, voatokana ho azy, mahasaro-piaro azy. Nanaiky isika teo ny zanak'Israely tamin'ny alalan'ny fankatoavana ny didy sy ny lalàna ary ny fitsipika rehetra izay napetrak'Andriamanitra. Fa matetika dia mora voataona ny rendrarendra, ary tsy nanana faharetana ihany koa eo am-piandrasana ny sitrapon'Andriamanitra ka mora nivadika. Porofon'izany ny zanak'Israely rehefa nandeha i Mosesy nakany an-tendrombohitra ny tokam-bavaka, dia tsy nahandry ny fiverenan'i Mosesy izy ireo, ka nanao Andriamanitra omby lahy kely volamena, nanao Andriamanitra ho azy manokana izay nohariany tanany ihany. Mahasaro-piaro an'Andriamanitra izany ry havana, ary tena mampasiaka azy tokoa. Ary izay indrindra no mahatonga azy mbola mampatsiahy indray ilay fanekena izay efa nataony tamin'ireto zanak'Israely reto amin'ny alalan'i Jeremia mpaminany. Izay no antony itenenan'i Jeremia eto, hampatsiahy indray ilay fanekena, hampatsiahy ihany koa ny fahadisoan'ireto zanak'Israely reto. Ary voalaza ao fa no tanisan'ny Yahve avokoa ireo tsy mety rehetrarehetra nampahafantariny an'ireto zanak'Israely reto, nahafoy an'ny Yahve ny zanak'Israely sady nanalavitra azy, nanaraka zava-poana ka tonga zava-poana ihany koa tamin'ny alalan'ireo fanompoana sampy sy Andriamanitra hafa. Nanadino ireo soa rehetra nataon'Andriamanitra sy ny fikarakarana natao azy. Ohatra amin'izany, nitondra azy ireo niala avy tany Egipta, ary nitarika azy tany anefitra, tany foana, karakaina, aloko ny fahafatesana izay tsy misy na inona nefa dia notarihiny Yahve izy ireo, ary voalaza ny soratra masina izay fantatsika tsara fa tsy rovotra ny lamba ary tsy misy trihatra ny kapa izay noentin'ireto zanak'Israely reto nandritry ny fotoana izay namaky vakiny izany tany efitra izany.
nandritra ny fotoana nitondrany ave azy. Ary tsy izany ihany fa nitondra azy ireo ho any amin'ny tany mahavokatra, ho any amin'ny tany mahavokatra, hihinanan'izy ireo ny vokatra sy ny zavatra tsara rehetra eo amin'ny tany nampanantenaina homena ho lovan'ireto zanak'Israely reto. Indrisy anefa rehefa tonga tao amin'izany tany fonenana sy lova nampanantenan'Andriamanitra azy ireo, izy ireo dia nandoto ny tany tamin'ny alalan'ny fandoroana didi-kazomanitra ho an'ny sampy sy nanaraka ny fitondran-tena ratsy, ka izay ilay voalaza ny andinin'ny fahafito teo hoe nametaveta ny lovan'ny zanak'Israely nataon'izy ireo tsinotsinona tamin'ny alalan'ny fitondran-tena ratsy sy ny fijangajangana. Etsy andanin'izany, manoloana izany zavatra rehetra izany dia tsy nitsahatra Jeremia mpaminany, fa nilaza hatrany izay hafatra nampitondrain'Andriamanitra azy, ny fandringanana sy ny faharavana raha tsy nibebaka ny zanak'Israely, ary tsy ny zanak'Israely ihany fa na ny mpitondra fanjakana, ny mpaminany, ny mpisorona, indrindra ireo vahoaka manontolo ho isika teo. Ho rava ny tempoly hoy Jeremia, ho ringana ny tanàna ary hirodana ny fanjakana, ho babo ny vahoaka. Mampalahelo anefa fa na dia teo aza izany antso avo, na dia teo aza izany fialanenina nataon'i Jeremia izany, dia tsy nety nibebaka ny zanak'Israely. Tsy nety niala tamin'ny fanompoan-tsampy izy ireo, voalaza amin'ny toko 7:130 hatramin'ny toko 7:7. Fa vao maika aza nanaram-po tamin'ny fahalotony, ny fijangajangana sy ny fitondran-tena ratsy. Jeremia toko 5:1 ka hatramin'ny 7 no ahitantsika an'izany. Mihaino ireo mpaminany sandoka izy ireo, na dia efa nandefa mpaminany marina aza Iave dia naleon'izy ireo ny haino ny mpaminany sandoka, nanaraka izay rehetra sitrapon'izy ireo fa tsy nanaraka ny sitrapon'Andriamanitra. Vokany ary rava tokoa Jerosalema, rava tokoa ny tanàna, nirodana ny fanjakana, ary babo ny vahoaka, babo tany Babilôna ny vahoaka. Ary ny jiosisa izay tavela dia nanorona na nametraka mpanapaka ho azy ireo amin'ny alalan'ny sitrapony fa tsy avy amin'ny alalan'ny fanendrena na ny fifidianany ave. Ary ny tena mampalahelo ara dia nopitsirina ny mason'ny mpanjaka. Tsy mitsahatra miala nenina amin'ny olon'ny fanekeny Iave, miala nenina mba hibebahana izy ireo, hiverenany ho amin'ny fanekena izay efa natao, fa izaho ho Andriamanitra reo, ho Iave, ary ianareo ho oloko. Nanaiky ny zanak'Israely, ary fantatsika tsara izany fa saingy mora voataona, mora sondrian'ny zavatra maro samihafa ety an-tany, indrindra vokatry ny tsy fananana faharetana, tsy fankatoavana sy ny fanajana ilay eny masina natao teo anatrehany Ave. Milokaloka mihitsy izy ireo, izay rehetra andidianao anay dia ataonay avokoa. Indrisy anefa fa rehefa tojo ny sarotra, rehefa maika te hahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra koa dia lasa nanaonao foana niala tamin'izany fanekena sy tsy nahandry ny sitrapon'Andriamanitra izany. Raha izay ary no mahakasika ity perikopa ity teo amin'ny zanak'Israely izay olon'ny faneken'Andriamanitra, dia mba inona kosa no hafatra ampitan'izany teny izany amintsika izay mbola velon'aina ankehitriny, amintsika izay olon'ny fanekena vaovao hivantanan'izao tenin'Andriamanitra izao. Voalohany dia tahaka ny nanirahany avean'ny Jeremia mpaminany, hilaza marina sy madio ny hafatra izay tian'Andriamanitra ampitaina, dia naniraka an'i Jesosy Kristy zanan'ilay tokana izy hamonjy atsika, fantatsika tsara izany araka ny soratra masina. Rehefa tonga Jesosy Kristy
hanavotra, hamonjy atsika ilay iraka tsy misy fitaka, ilay zanak'Andriamanitra ilay tokana dia nafoy ny ainy. Teo amin'ny hazo fijaliana nandatsaka ny rany ho famonjena sy ho fanamarinana antsika rehetra izay mpanota. Porofo izany fa mbola miala nenina amintsika Andriamanitra ary io zanan'ilay tokana io no porofon'ilay fanekena nataon'Andriamanitra hoe hamonjy anareo aho, hanafaka anareo aho, ary izaho ho Andriamanitrareo ary anareo olo. Ka izay mino sy matoky an'ity zanak'ilay tokan'Andriamanitra ity tokoa dia hahazo ny fiainana mandrakizay izy. Jesosy Kristy no ilay mpanompo iraka tsy misy fitaka ary mitondra ny hafatra ny vaovao mahafaly sy ny filazantsara. Voalazan'i Jaona 7:21. Tia izao tontolo izao izy ary tiany tsy hisy very na dia iray aza izay rehetra mino azy fa hanana ny fiainana mandrakizay, handova ny fiainana mandrakizay. Manaraka izany dia mifidy mpanompo maro ihany koa Andriamanitra. Efa hatramin'izay izy no naniraka mpanompo ary mbola maniraka mpanompo maro tahaka ny pastora, ny katekista, ny evanjelistra, ny mpiandry, ny diakona, ireo manana andraikitra rehetra eo anivon'ny fiangonana ary indrindra isika izay olon'ny fanekeny hivatanan'ny hafatra koa. Ny kristiana rehetra izay vita batisa dia manana iraka hampibebaka sy hamerina ny ondrin'Andriamanitra ho ao ambala indray. Mahatoky ary ve isika mpanompo voafidy manokana? Hoy isika teo hoe ao ny pastora, ny katekista, ny diakona, ny mpiandry. Olona natao hiteny tahaka ny Jeremia, isika mpanompon'Andriamanitra tompo. Natao hijoro ho amin'ny fahamarinana sy ny fahitsiana fa tsy hangina fotsiny na hijery fotsiny ny zavatra tsy mety eo anivon'ny fiangonana, eo anivon'ny firenena ihany koa. Satria misy onan'i Jeremia dia nizara roa mazava tsara teo anivon'ny vahoakan'i Israely ary indrindra koa teo amin'ny fanjakana sy ny firenena izany. Manana hadidy isika ry havako hiteny, hanitsy ary hilaza ny hafatra marina ambaran'ny tenin'Andriamanitra manoloana ity firenentsika ity. Koa sahia milaza izany hafatra izany araka ny sitrapon'Andriamanitra. Eny fa na dia fara hatramin'ny fandrahonana sy toy ny nahazo an'i Jeremia dia ny afara tan-trano maizina aza, ny filazan'ny hafatra sy ny filazan'ny marina dia tsy niemotra izy fa mbola niteny ihany, mbola niantso tamin'ny feo avo ihany ary mbola niala nenina ihany hoe izao anie no sitrapon'Andriamanitra ny aminareo fa tsy ny lanan-diso alehanareo iny. Rehefa tsy voasakan'ny ireto mpanohitra ireto manko na ireo mpitondra fanjakana ny hafatra izay nampitan'i Jeremia tamin'ny alalan'ny feo avo sika sy ny famerimberenany azy dia i Jeremia mihitsy no nataony an-trano maizina satria nieritreritra izy hoe rehefa higadra Jeremia dia tsy hisy intsony ny fielezan'izany hafatra fandringanana loza indrindra izany satria izay no ambeti-kafatry ny teny izay nampitondran'Andriamanitra ny Jeremia ho rava ny tanàna, ho rodana ny fanjakana, hirodana ny fanjakana ary ny vahoaka ho babo raha tsy mibebaka. Loza ry havana no mahazo ny mpanompon'Andriamanitra na ny mpaminany sandoka na ireo izay voafidy azafady, ireo izay tsy voafidy akory fa iraky Satana manolo tena hilaza zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Mamily ny hafatra, mamily ny fahamarinana sy ny tenin'Andriamanitra izay voatery ho toriana madio sy mazava. Firy amintsika no mba sahy mijoro, firy amintsika mpanompon'Andriamanitra no sahy mijoro tahaka ny Jeremia amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Mampalahelo anie ry havako fa maro
ny mpitondra fanjakana ary indrindraindrindra ny mpitondra fivavahana eo anivon'ny fiangonana no tsy hita intsony izay maha mpanompon'Andriamanitra azy, mahahiraka solon'ny Kristy azy, ny mahampaminany azy, mpaminanin'Andriamanitra marina azy, fa lasa manaraka ny zava-misy izay rivo-baovao mitsoka manerana izao tontolo izao, ny mondialisation izany sy ny fivoaran'ny teknôlôjia samihafa, ary indrindra ao anatin'izany ny voalaza amin'ny teny vahiny hoe mariage pour tous na ny homosexualité izany, fitsofan-drano eo ambony alitara, ny lehilahy samy lehilahy, ny vehivavy samy vehivavy. Mampalahelo anie ry havako izany, tsy sahy mijoro hoe tsy izao no nanorenan'Andriamanitra ny fanambadiana araka ny soratra masina, ny fanambadiana voalohany, fa lasa manara-driadrano fotsiny ihany, lasa manaraka ilay rivo-baovao mitsoka ka tsy mahasa mijoro amin'ny fahamarinana, amin'ny fahitsina. Ary ny ankamaroan'ny maro aza dia difotra ao anatin'ny fitiavam-bola, fitiavam-boninahitra, fitiavan-karena, ary misy ara moa dia voan'ny fandrekerekena mihitsy aza angamba ny azo ilazana azy, satria nanakalo ny asa masina amin'ny asan'ny nofo izao tontolo izao izany. Mampalahelo an'Andriamanitra izany ry havana, fa tsy ny vahoaka ihany anie no takian'Andriamanitra hijoro amin'ny fahamarinana sy ny fahitsina, fa fantatsika tsara fa rehefa nifidy an'i Jeremia izy dia nambarany tsara hoe ireto ny misionanao ary ireto ny zavatra tsy maintsy holazainao, fa ao anatin'izany Jeremia dia nankatoa, nanaiky ihany koa izay voalaza ary resy lahatra amin'ny alalan'ny fanekeny ny hafatra rehetra sy nampitany izany hafatra izany tamin'ireto vahoaka ireto. Mila mijoro isika iraka, mila mijoro ho amin'ny fahamarinana sy ny fahitsiana, ary indrindra miverina amin'ny loharano fototra dia tsy inona izany fa ny soratra masina izay malaza indrindra amintsika loterana, soratra masina irery ihany. Io no manapaka, io no mandidy ny zavatra rehetrarehetra, fa tsy hoe ny zava-misy ety ivelany no entintsika mifanaraka amin'ny soratra masina. Raha izay ary ny mahakasika antsika mpitondra na manana anjara manokana eo anivon'ny fiangonana, isika mpaminanin'Andriamanitra izany, dia manahoana kosa ho antsika kristianina na vahoaka an'Andriamanitra izay olon'ny fanekeny, tadidio mandrakariva izany, olon'ny faneken'Andriamanitra izaho sy ianao, satria nahoana nekeny teo amin'ny batisa masina ho zanany araka ny Petera voalohany toko 2:5, fa ianareo kosa dia taranaka voafidy, fanjakam-pisorona, firenena masina, olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany mba hilazanareo ny hatsaran'ilay miantso anareo hiala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavan'ny mahagaga. Dia ianareo izay tsy firenena akory fa iny, fa ankehitriny efa olon'Andriamanitra, izay tsy namindrana fo fa ankehitriny efa namindrana fo. Hitantsika izany amin'ny Hosea toko 2:5-20 sy ny Exodosy toko 7:19, ary ho isika ihany koa teo hoe naverin'ny Petera taty aoriana amin'ny Petera voalohany toko 2:9 ka hatramin'ny 10. Firenena masina eo anatrehan'i Jehovah isika ry havako, koa miantso fibebahana ho antsika ihany koa izy. Tadidio ilay eny masina nataontsika, marina hoe ny ray aman-dreny no nisolo tenantsika tamin'ny eny masina voalohany, eny tompoko, hifady ny devoly sy ny asany rehetra ary ny fombany rehetra. Dia misy koa ny eny masina faharoa tamin'ny alalan'ny confirmation na ny fandraisana ho mpandray ny fanasan'ny tompo, eny tompoko, hifady ny devoly, ny asany rehetra, ny fombany rehetra. Misy koa ny eny masina izay ataon'ny mpanompon'Andriamanitra hoy isika izay voalaza teo, ireo mpanompon'Andriamanitra vao antso manokana ho iraka, nanao eny tompoko izy ireny, ary nanao eny tompoko isika
tamin'ny alalan'ireny fiantsoana samihafa ireny. Manao eny tompoko ihany koa ny mpivady na ny mpifamofo rehefa tonga amin'ny fotoana hitsofan-drano ny fanambadiana. Voatana ve izay eny masina nataontsika izay amin'ny fiainantsika andavanandro manokana? Manao ahoana tokoa ny fifadiantsika ny ratsy, ny devoly sy ny asany rehetra ary ny fombany rehetra. Izany no mahatonga an'izao lohatenin'ny fampianarantsika izao hoe miantso ny olon'ny fanekeny hibebaka Andriamanitra. Miantso antsika izy hibebaka. Ny fibebahana ry havana dia tsy vitany hoe ny saina fotsiny ihany na ny fo fotsiny ihany no mibebaka na fahalalana ara-tsaina fotsiny ihany no fahafantarana fa mila mibebaka. Fa izao tena fiovana toe-tsaina, fitondran-tena, fomba amam-panao, ny toe-po sy ny toe-piainana manontolo. Ary hoy Lotera milaza azy rehefa mamaritra izany fibebahana izany izy. Raha milaza Jesosy Kristy hoe mibebaha dia tiany ho fibebahana avokoa ny fiainantsika manontolo. Lotera no miteny izany. Raha milaza i Jesosy Kristy hoe mibebaha dia tiany ho fibebahana avokoa ny fiainantsika manontolo. Zany hoe tsy vita indray mandeha ny fibebahana fa fiainana mitohy mandra-piavan'i Jesosy Kristy dia mila miaina ao anatin'ny fibebahana foana isika. Ary izay no voalazan'i Lotera hoe vonoina amin'ny enina sy ny fibebahana ataontsika isan'andro ny adama ela ao anatintsika. Misy ihany koa ny eva ela, fa tsy hoe adama ela fotsiny ihany. Ilay faharatsiana, ilay otan'olovana dia tsy maintsy vonoina amin'ny enina sy ny fibebahana ataontsika isan'andro isan'andro. Izay no hoe mibebaka, miverina ao amin'Andriamanitra ary manaraka ny sitrapony, manaraka izay rehetra ambarany tenin'Andriamanitra. Mampalahelo fa hoy isika teo hoe maro no miala amin'ilay fanekena izay efa natao teo an-dratrehan'Andriamanitra. Misy ny kristianina malagasy amin'izao vanim-potoana iainantsika izao no efa tafalatsaka ao anatin'ireny fandriky ny devoly ireny, raha tsy ilaza afa-tsy ny homosexualité sy ny fijangajangana isika. Maro be ry havako ny mpivady tafalatsaka ao anatin'izany fahanotom-pitondran-tena izany. Ary io indrindra no asiany Jeremia mpaminany resaka eto hoe tsy tokony hiala amin'ny ave isika fa mila mibebaka, mila miala amin'ny fanompoan-tsampy, mila miala amin'ny fitondran-tena ratsy sy ny fijangajangana. Tadidio fa ny atao hoe sampy dia tsy ny fakanesana any amin'ny dadarabe na ny omby asa ihany, fa ny sampy dia izay rehetra hitokianao sy hametrahanao ny fonao ary tianao mihoatra an'Andriamanitra. Izay no atao hoe sampy. Mety ny vadinao izany, mety ho ny vola aman-karena no tianao sy hitokianao sy hametrahanao ny fonao, ary mety ny fiara, mety ny fahaizana mampahalalana, ary mety ho zanaka ihany koa izay tianao mihoatra noho ny zavatra rehetra. Izay no atao hoe sampy, izay hametrahanao ny fonao sy hitokisanao mihoatra an'Andriamanitra. Tsisy afaka ilaza zany isika hoe zahay anie tsy manompo sampy, fa tafiditra ao anatin'izany avokoa isika rehetra. Ny fahalotom-pitondran-tena izay voalaza teo dia io anisan'ny fandrika iray ataon'ny devoly hanintonana na ny zanak'Andriamanitra, na ny olon'ny fanekena, na ny olona eto amin'izao tontolo izao ity. Maro ny tafalatsaka ao anatin'izany, manadin'ilay eny masina natao teo alohan'ny altara nandritra ny fitsofan-drano ny fanambadiana. Manao ahoana? Voatana ve izany fahamasinan'ny fanambadiana izany izay mahasaro-piaro an'Andriamanitra eto nanoharan'ny zanak'Israely ho toy ny fofombadiny, ary izy no mpampakatra. Maro ny fiatsaram-bela tsy misy eo anivon'ny tokantrano ankehitriny, ary misy ihany koa ny fitiavan-tena, misy ny fanarahanam-po amin'ny fahafinaretan'ny nofo sy izao fiainana izao.
manjaka ny famparafesana, ny fakambadin'olona, ny tokantrano maso izay maro dia maro tokoa kristianina milaza fa zahay anie mifanaja izahay anie mifankatia ko nahoana moa zahay tsy maintsy hisoratra fanambadiana sy handeha ho tsofon-drano. Matahotra anao fanekena, matahotra anao fifanarahana eo anatrehan'Andriamanitra sy ny fiangonana ary manatahotra hifanaraka ihany koa na hanao fanekena amin'ilay vady izay nofidiana ho andefy mandry. Ho antsika tanora manokana dia tadidio fa ny hoe fofombady na ny ampakarina sy ny mpapakatra dia tsy midika velively hoe andramo ara-batana izy, andramo anaovana firaisana ara-nofo izy. Tsy izany mihitsy ny hevitry ny hoe fampakaram-bady fa tena fahamasinana, fifankafatarana ara-toetra, ara-pomba, ara-tsaina indrindrandrindra ary eo amin'izany fifamofona izany ny olona no afaka hoe mety amiko ity olona alaiko vady ity, fa tsy hoe fanandramana fanaovana firaisana ara-nofo tsy akory. Ka rehefa sanatria tsy miteraka dia ialana fa raha miteraka kosa rahabasoa rahabatsara dia iny mitondra ny kibo be eny ambony alitara. Tsy ariavako, masina ho an'i Jehovah ny fanambadiana, ny tokantrano koa aoka tsy ho vetavetaitsika, aoka tsy ho lotoantsika ary izay ny voalazan'ny soratra masina hoe aoka tsy haloto akory ny fandrian'ny mpivady. Satria ny fijangajangana dia tadidio fa fanaovana firaisana ara-nofo amin'ny olona tsy vadinao izany. Raha ohatra ka izay namaritana azy amin'ny ankapobeny, ny fijangajangana. Mijangajanga ny tanora raha toa ka miaraka ara-nofo amin'ilay fofombadiny izy nefa mbola tsy voatso-drano, mbola tsy vita ny fanekena masina teo ambony alitara. Andeha hibebahantsika, tsy ny fahalotom-pitondran-tena ihany, tsy ny sampy ihany sy ny fanompoan-tsampy izay tena notompon'ny zanak'Israely tokoa, ny Andriamanitra tsy izy. Hoy isika teo ny omby lahy kely volamena mandoro didin-kazo manitra ho an'ireo sampy maro isan-karazany izy, ary indrindra ny fahamafisan'ny fony tsy nentin'ny bebaka fa anisan'ny mampalahelo an'Andriamanitra ary iantsoan'ny fibebahana amin'izao vanim-potoana iainantsika izao ry havana dia ny tokony hitokiantsika ilay Andriamanitra namorona antsika mihoatra noho ny zavatra rehetra. Hitokiantsika azy fa afaka manome izay rehetra ilaintsika izy. Ary izay no nampatsahiviny an'i Jeremia mpaminany teo. Manome ny tsara rehetra izy. Ka aza mitanondrika ry havako, aza mitanondrika amin'ny fahantrana, ny aretina, ny fahakiviana sy ny ady maro samihafa, ny fizahan-toetra izay asehon'Andriamanitra aminao ianao fa mitraka. Ary banjino ilay Andriamanitra nanao fanekena taminao, olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany isika, nametrahany, ny fitiavany, ny fitokisany isika, ary indrindra hoy isika teo, nafoiny ho antsika ary ny zanan'ilay tokana, tsy omeny antsika miaraka amin'ny maimaim-poana va ny zavatra rehetra, fa ny tsy finoantsika sy ny ditry ny fontsika tsy mety mibebaka dia izany mahatonga fandravana ho an'ny fiainantsika. Manakana ny soa rehetra tsy hiditra tsy ho tonga eo anatrehantsika. 720 taona lasa izay no nanirahan'Andriamanitra, no namohazany ireo mpanompo rain'ny fifoazana. Ray aman-drenin'ny fifoazana dia ny antomboka tamin'ny dada rain'ny Soalambo izany, neny Ravelon-Janahary, mama Volahavana Germaine, dada Torakotozandry. 720 taona lasa no efa nisian'ny fifoazam-panahy eto amin'ity firenentsika ity. Eny, hatrany ampitan'ny ranomasina aza dia misy ny fiangonana loterana malagasy ary misy ny asa sy fampaherezana. Fa manao ahoana nefa ny toe-pontsika, ny toe-tsaitsika ary indrindra ny finoantsika hoe tena manaraka antsakany sy andavany izay tenenin'Andriamanitra sy ambarany tokoa ve isika sao dia fombafomba fotsiny ihany. Ary tsy gaga isika raha maro ireo loza maro samihafa izay miseho eto amin'izao tontolo izao ity, entin'Andriamanitra hanairana sy hampibebaka antsika. Malaza amin'izany ny coronavirus. Firy moa ny olona maty sy ringan'ireny aretina ireny ry havako.
Ao ihany koa ny haitany, ny tondra-drano, ny volkano sy ny hoy itsika hoe ireo loza ara-boajanahary, arety mandringana maro samihafa isan-karazany. Fa manahoana mibebaka ve isika? Etsy andaniny ho antsika malagasy manokana dia tafalatsaka anatin'ny fahantrana lalina. Ny ankamaroan'ny malagasy amin'izao vanim-potoana iainantsika izao fahantrana ara-materialy. Raha izay no azo amaritana azy. Kanefa tadidio fa ny tena fahantrana koa ry havana dia ny fahantrana ara-tsaina voalohany indrindra. Fahantrana ara-tsaina. Satria nahoana? Mety misy amintsika manana ny zavatra rehetra ilaina ara-materialy kanefa tsy hitany hoe io anoloana io misy fako miavovony. Fahantrana ara-tsaina izany, fa ny harena no hitany fa eo anoloan'ny tanàna, eo an-tokotany misy fako miavovona, tsy hainy ny manala izany fa miandry ny mpamafa lalana sy ny tompon'andraikitry ny tanàna izy hanala izany. Anisan'ny fahantrany saina izany. Ary anisan'ny fahantrany saina koa ny tsy fahaizantsika mifampitsimbona sy mifampiantra, miantra ny tsy manana. Fahantrany saina avokoa izany ary izay no mahatonga ny devoly hampitanondrika antsika ao anatin'ny fahantrana lalina, fahantrana ara-batana sy ara-tsaina. Fa tsy mitsahatra nefa Jehovah Andriamanitra miala menina amintsika eto. Raha heverina ianao dia ho raisiko indray hoy izy, ary raha manavaka ny zavatsoa hiala amin'ny zava-dratsy ianao dia ho solom-bavako tokoa. Amaranana, izao fampianarana izao dia miantso antsika hibebaka Andriamanitra, miandry antsika olon'ny fanekeny ho tonga saina isika. Fa raha mibebaka isika dia izao, tahaka ny fiainan'ny zanak'Israely izay nambaran'i Jeremia teo, dia hiverina amin'ny laoniny ny fiainantsika manontolo. Raha manao ny sitrapon'Andriamanitra isika dia ho hitantsika fa hamela heloka antsika tokoa Andriamanitra ary hanokatra ny varavarana ny hidy rehetra. Ary ambonin'izany rehetra izany, izay fanomezam-pahasoavana lehibe indrindra dia ny fiainana mandrakizay izany, izay tena sarobidy tokoa ho an'ny olon'Andriamanitra izay mibebaka sy mino amin'ny foniny rehetra fa Jesosy no Kristy zanak'Andriamanitra namonjy azy sy nandatsaka ny rano teo amin'ny hazo fijaliana. Hoy ny tantara, nisy mpanompon'Andriamanitra iray izay nampahitan'Andriamanitra fahitana. Noentiny nahita ny fiainana mandrakizay sy ny elo afo. Ny zavatra hitako ity mpanompon'Andriamanitra ity dia izao, tena migorodana tahaka ny masinina soa ny olona very any amin'ny fahaverezana na ny elo afo isika. Marobe, tena marobe ny olona very ao anatin'ny ray segondra fotsiny any amin'ny fiainan'ny fahaverezana. Fa etsy andanin'izany dia mitete kely, ela dia ela tahaka ny goty ny olona tonga miditra any amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Mampatahotra izany ry havako, ko andeha isika hiverina, hivavaka, hifona eo anatrehan'Andriamanitra ary hiverina amin'ilay fanekena izay efa nataontsika tamin'ny voalohany hoe ianao Andriamanitray ary izahay kosa ho olonao. Satria mazava ny tenin'Andriamanitra, raha ny oloko izay nofidiko sy nantsoiko tamin'ny anarany no avy anetry tena ho Jehovah Andriamanitra, hivavaka, hifona, dia ho avy aho hanasitrana ny taniny. Mila fanasitranana isika ary mila izany tana maherin'Andriamanitra izany mitsotra ity firenentsika ity ko andeha ary hiverina amin'Andriamanitra isika. Ary hamaky ireto andalatsoratra masina ireto atsika mialohan'ny hamaranantsika azy tanteraka. Ezekela
Ezekiela toko 7:20, Ezekiela toko 7:20 ny andininy 10 mitsahatra amin'ny andininy 12. Ezekiela toko 7:20 ny andininy 10 mitsahatra amin'ny andininy 12. Toy izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Mitodiha ka mibeba amin'ny fahadisoanareo rehetra dia tsy ho tonga fahatafintohinana mahameloka anareo intsony izany. Esory ho afaka aminareo ny fahadisoanareo rehetra izay nataonareo ka manaova fo vaovao sy fanahy vaovao ho anareo. Fa nahoana no ho faty ianareo taranak'Israely? Fa tsy sitrako ny fahafatesan'izay maty ho Jehovah Tompo koa mibeba ianareo mba ho velona. Ary farany amarana anazy dia ny asan'ny apôstôly. Asan'ny apôstôly toko 7 ny andininy 5:20 mijanona amin'ny andininy 4:20. Asan'ny apôstôly toko 7 ny andininy 5:20 mijanona amin'ny andininy 4:20. Ianareo ny zanaky ny mpaminany sy ny fanekena nataon'Andriamanitra tamin'ny razanareo. Raha hoy izy tamin'ny Abrahama, ary amin'ny taranakao no hitahina ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Andriamanitra rehefa nanangana ny mpanompony dia naniraka azy ho aminareo voalohany, mitahy anareo amin'ny fialanareo rehetra amin'ny faratsinareo isam-batan'olona. Amen. Mitahy antsika isam-batan'olona hiala amin'ny faharatsitsika ry havana Jesosy Kristy. Ko miverena mibebay ialao reo ratsy fanao rehetra fa mbola tian'Andriamanitra isika, ialanenina isika, masina ho azy isika ary voatokana ho azy ho andeha ho tanterahintsika izany tenin'Andriamanitra izany mba hahafahantsika ihany koa miverina amin'Andriamanitra ary miaina finaritra eto amin'ity izao tontolo izao ity, mandra-piavian'i Jesosy Kristy any amin'ny rahon'ny lanitra hitsara ny velona sy ny maty. Mahereza indrindra tompoko ary tadidio fa miantso ny olon'ny fanekeny hibebaka aminy mandrakariva Andriamanitra. Mbola hiara hivavaka isika. Misaotra anao izay Jesosy fa nataonao nandre izany teninao izany tamin'ny alalan'ny izao tambajotra tserasera izao androany. Misaotra ny amin'ny fitahinao maro samihafa. Manaiky izahay Jesosy hiverina aminao koa aza vela hisy arombaka anay intsony eo am-pelatananao. Ary tehirizo mandrakariva ny fiainanay tsirairay avy, ny fiaina tokantranony zanaky ny fiangonana loteranina malagasy, eny ny tanora marobe izay maniry hiditra ao anatin'izany fanambadiana izany koa. Ary indrindra ny mpanomponao tsirairay mba samy hahatana ilay eny masina nataonay teo anatrehanao izahay tsirairay avy, ary samy ho tonga eo anatrehanao avokoa raha ho avy ianao hitsara ny velona sy ny maty. Ampioren'ny ny finoanay Jesosy ary ampaherezo izahay na dia maro aza ny zavatsarotra izay hitanay sy iainanay eto amin'ity izao tontolo izao ity. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy Manankeravan'i Nazareta no angatana izany. Amen. Ianao Jesosy no zanak'Andriamanitra velogno, managna anjara hagnafaka izao rehetra izao. Ny fitiavanao Jesosy mahe izao tontolo izao, ny atsimosy avaratra efa miondrika eo alohanao. Ianao Jesosy no zanak'Andriamanitra velogno, managna anjara hanafaka izao rehetra izao. Ny
fitiavanao Jesosy mahegniky izao tontolo izao Ia tsy mosy avaratra efa miondrika eo alohanao Diagna drefanagny miasakazaka agnaraka anao Ia tsy antonianagna efa vogno ideranao Diagna drefanagny miasakazaka agnaraka anao Ia tsy antonianagna efa vogno ideranao No zanak'Andriamanitra velogno managna anjara hanafaka izao rehetra izao Ny fitiavanao Jesosy maheno izao tontolo izao Ia tsy mosy avaratra efa miondrika eo alohanao Diagna drefanagny miasakazaka agnaraka anao Ia tsy antsinganagna efa vogno ideranao Diagna drefanagny miasakazaka agnaraka anao Ia tsy antsinganagna efa vogno ideranao Praise the Lord, oh my soul, all my inmost being, praise His holy name. Praise the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits, who forgives all your sins and heals all your diseases, who redeems your life from the pit and the crowns you with love and compassion.
Masia Visaninu Danaji Kristi Ary aoka isika ifampandinika hampandroso ny fitiava sy ny asa tsara. Sundusu vivitana Saraku Rakotonirina Hertsina Ludovic no anarako ansoiny namana mpiara-mianatra promotion hoe Ludovic na Dovic. Dia nomen'Andriamanitra ny talenta amin'ny resaka tao-trano. Ny anarana moa zany fa le lasa ara ao anaty misy le resaka architecture, le tant qu'architecte zany. Soa ho asika rehetra ho amin'izay resaka mozika zay tena ampiasa io talenta io ho fanompona, ho fanaovana ny asa tsara, ho fanehoany mpitiavana ny mpiarabelona sy ny mpiara-mivavaka. Olo tsy magnavakavaky raha raiky ambaroko rô zala zahay tiavagna aminarô zahay tiavagna aminarô zahay tiavagna aminarô zahay bakabaratra tsy anarô fa olo tsy magnavakavaky raha raiky ambaroko rô zala zahay tiavagna aminarô zahay tiavagna aminarô zahay tiavagna aminarô zahay bakabaratra tsy anarô fa olo tsy magnavakavaky raha raiky ambaroko rô zala zahay tiavagna aminarô zahay tiavagna aminarô zahay tiavagna aminarô zahay bakabaratra tsy anarô fa olo tsy magnavakavaky raha raiky ambaroko rô zala zahay tiavagna aminarô zahay tiavagna aminarô zahay tiavagna aminarô heka manginangina koragna kwazy heka manginangina koragna kwazy
Tandrignesa vavako tsao mavandy Tandrignesa vavako tsao mavandy Jesosy zanakazanahary sady namelogno sy nahary nagnano langitry ndraiky ta azovy koa mbola magnontany Zahay tiavagna aminareo Zahay tiavagna aminareo Zahay tiavagna aminareo Zahay tiavagna aminareo Ao anareo avy mahajanga Salama laye Agnivon-tany tsy adigno zegny Manahoana tompoko Fianaran-tsoa nitondra soa Akory aby Hita matavitavy Barakale Tompo tanagna toliara sady mahay mikarakara tapana tsy monogasikara na vorivory zakabe Zahay tiavagna aminareo Zahay tiavagna aminareo Zahay tiavagna aminareo Zahay tiavagna aminareo Zahay baka avaraky ty mba magniry tiavagna aminareo nanao baka atsimo nanao baka andrefa nanao baka antignana indrindra moa gnivintany efa tsy koragny eke Atisa izay nataontsika mariky ny fihavanagna raha raiky ambaroko rô zala zahay tiavagna aminareo zahay tiavagna aminareo zahay tiavagna aminareo Atisa izay nataontsika mariky ny fihavanagna raha raiky ambaroko rô zala zahay tiavagna aminareo zahay tiavagna aminareo zahay tiavagna aminareo Heka veloma valy kristianina mahatoky mahazo andika famonjena eto nivony firene azovy koa mbala mosarena Zahay tiavagna aminareo Zahay tiavagna aminareo Zahay tiavagna aminareo Zahay tiavagna aminareo Hazagnary tampony loha Atoky anao zahay baba Mikarakarany apey Velogno tsisy mararirary Fiera zahay managna anao Hafaka namonjy zakabe Tonga soa bienvenue Azovy koa mbola tsy pareo Zahay tiavagna aminareo Zahay tiavagna aminareo Zahay tiavagna aminareo Zahay tiavagna aminareo Avako, oka mba matoky jusqu'à fahafatesagna anao bako meziny anao sady voninahitra fiainagny Promotion matoky ty hoy ny ten'Andriamanitra ao amin'ny vola toko fahatelo andinin'ny fahadimy zay manao hoe matoky an Jehovah amin'ny fonao rehetra fa aza miankina amin'ny fahalalanao zay gnavako aby Ietane takafaliane ideturi zahay tanurana matukiana tesomalalao itantana nifianarana mapatu yanau zahay Yesu itantana nifianana arubina ajanyajani nifia fiainazanaga Win tumpo amitsika manao hoe efa arary kasikiny fahamarinana ny valahanareo ary mitafia ny rary ny fiarovany tratry ary kiraroiny fahavononam-panahy avy amin'ny filazany tsara ny fivavahana ny tongotrareo ary fanampin'izany dia tano ny finoana ho ampinga namakiva iadisaruja yanao Yesu zinu ampingako tianaka ujao Yesu sio yanao numa dafia rubaku mapatu
fiainanjanaka hoy indray ny tompo amintsika manao hoe mahereza sy maty anja aza matahotra na manay azy fa Jehovah-Andriamanitra no miara-mandeha aminao tsy andao anao na afoy anao izy Ibabaka minao zanayo mangataka ifitantanana yanao Jesu sinu anjarako sifani lunifiainaku mahatu yanao zahai Jesu itantana ifiainana arudina wajanya jali nifia fiainanjanaka mahatu yanao zahai Jesu itantana ifiainana arubina ajanya jali nifia fiainanjanaka ka ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao dia omeko anao ny sady voninahitra ny fiainana. Amen. Kristi
Nitita